kalamera bama tu bersama cari tom sidi mata ti pontik sipo ti muzan ya tom lulu brano katam lulu ina di katam lulu ya salamat of ny exposition nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana ty volana mars ty a dia mifarana amin'ny faran'ny volana mars ihany ko misy antony manokana zay mety misafidianareo andeloha fa ny antony tsy dia misy hoe antony be manokana fa efa mazatra anay manao exposition ato dia efa misy fiaraha-miasa amindrareo ato foana ale zany dia raha miasa mitole zany tena marina mety misy tema ve mety hifandrana misy ty vanteksikopi mety inona ny tema metoarano na zay fahantana re sa inona le tema afahana misy mihitsy izy tika tema moa miovaova foana isataona ny fanaonay fa tsy de manao tema miverina zay ny tema voizina amin'ity zao a nampitondraina ny lohateny hoe l'évolution du peinture zay fantanaiko manaraka inona ny tena ciblenareo anatin'izy ity vidiny fa iny tefa ny malagasy ny olona rehetrarehetra mihitsy ny ciblena amin'izy ity ka satria raha mijery an'izao karazana sary ato aranty ato zao zao tsika dia misy karazany maro be da be mihitsy izy ato na atao hoe sarotra nainy taloha zay lazaina hoe arsive ary a dia hitatsika ato dia ny sary ankehitriny zay mihitsy ny mahatonga an'izay tema zay mantsy dia natokana ho an'nytsika rehetrarehetra lesy fa tsisy hoe ho anina vahiny ihany ka azonao lazaina kely zay ohatra hoe manomboka amin'ny eo amin'ny otrinyo eo ny ataotsika hoe ny peinture mora indrindra tamin'ny eo amin'ny otrinyo raha ny zava-misy arantina iato zany a manomboka amin'ny 300,000 ariary ny kely indrindra hatramin'ny 2,200,000 ariary anatiny mahatitana mpanakanto anao zao amin'ny resaka peintura mety misy fanirenina manokana ve eo amin'ny resaka hoe afampandrosoana ny resaka peintura ina mety fanirenina fanirina eny fanirina be da be ka ohatra ny olona rehetrarehetra ihany hoe manana tanjona manana fanirina raha izaho manokana zao dia ray aloha hoe mba ho isy école de beaux-arts eto amintsika faharoa misy galerie permanent eto amintsika dia misy fivarotana fitaovana ho any daholo be eto amintsika zay zany zao aloha anisan'ny faniriana lehibe ray tena azo lazaina hoe laharam-pahamehana satria mijaly be tsika amin'ireo lafi ny teneniko teo reo dia rehefa misy ngambireo dia eny raha hoasala aminah manokana koa zao aloha dia hoe mba hianatra amin'izany école de beaux-arts zany ihany koa inona ny mety olana misy fantanaiko fa inona mety olana misy amin'nyresaka asa hosodoko peintura ohatra inona le ny olana misy eto amintsika dia zay foana resaka fitaovana aloha ray mampijaly be io resaka fitaovana io satria toeram-pivarotana ray ihany misy eto amintsika dia nytoerana ray ley izy nefany a rehefa andeha hividy indray ianao dia mety tsy ho isy indray eo amin'ilay izy dia na koa hoe misy ihany eo fa tsy le marika tedavinao satria le fitaovana ny mizara maro be misy le izy hoe mbola pour étudiant pour professionnel amateur dia tsy arak'izay fipetra tedavinao zay le zava-misy eo dia zay zany zao anisan'ny mampijaly o anisan'ny teneniko teo koa ny tsy fisian'ny galerie permanent eto amintsika ankoatra n'la resaka fitaovana zany zay aloha amin'ny akapobe satrantsika afaka tena ilay anarana fa Ramilson Eric Ramilson Eric.